Ity antom-bavaka manokana izay iombonantsika ity dia miavaka kely satria fisaorana ranoray ary izany indrindra ihany koa no ampianaran'Andriamanitra antsika hananantsika fiainana izay feno fiderana sy fisaorana Azy. Koa asaiko am-pitiavana ary ianao mba hiombona amin'izany vavaka manokana hitondrantsika fisaorana miaraka amin'ny namantsika izany. Vavaka isika tompoko. Rainay tsara indrindra izay any an-danitra ô, olombelona voafetra ihany izahay tsy tanteraka, nefa dia asehonao ny fahasoavana manana ambiampy ho anay tsirairay avy. Koa mankasitraka anao izahay ny amin'izany. Azonay antoka ihany koa ny famelan-keloka izay irinay hatrany ny hanananay fahazahoan'antoka, satria fantatray Tompo ô fa famelan-keloka avy aminao dia hahatonga anay hanana fiadanam-po. Misaotra anao manokana ny mpanomponao izay nahatsapa fa notahinao ny rahavaviny ka teraka soamantsara, salama ny reny sy ny zaza. Fa sitrakay ny mbola hiombom-bavaka Tompo ô. Hitohy hatrany anie ny fahasalamany izany reny sy ny zaza izany, ny ankohonana manontolo. Ka ny zaza teraka ihany koa dia ho fitahiana ho an'izany ankohonana izany. Isaoranay Anao hatrany ny fahafahanao mbola maneho ny fahasoavanao, mandray an-tanana ny fiainan'ny tsirairay avy. Koa dera sy laza atolotra Anao Ray malala, ary inoanay fa izao vavaka izao dia hampianatra anay bebe kokoa noho ny tamin'ny lasa ny amin'ny fahafahana manana toetra sy toe-po mahay mankasitraka Anao amin'ny zavatra rehetra. Tononina ny vavako amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Amen.